Ny andro androany moa izany no nanehoako e, fa olona izany ambany tanàna izany a, manoloana ny fanenjehana ny fitrandradradrana ahy dia ity za zalahy. Ny ahy tsotra ny teniko, io dia tsisy afaka hanafoana an'izany hafari malagasy izany. Ny ahy tsotra ny teniko, fa ny fidifian'ny hafari malagasy dia fitiavan-tanindrazana. N'iza n'iza nihenjika azy, n'iza n'iza hiteny azy a, dia vonona hijoro amin'izany ny hafari malagasy. Ny anio izay dia nampiseho an'izany hoe Jivima. Aparitaka eraky Madagasikara io ary dia fiatoanay fa vitanay eraky Madagasikara io. Ny anio izay dia nizara fanamiana ho an'ireo mpanao fanatanjahantena football, nizara ihany koa ho an'ireo mpanao rugby à 15, ny aikido sy ny kickboxing. Ny zavatra tena ampahafantarina dia izao hoe masaky izay ny hampandroso an'izany firenena izany. Tsy matahotra ny enjehina izay ary ny fanenjehana anay no ilazanay fa am-po anankiray ahavitanay manao zavatra hatrany. Ary io a, ambaranay foana hoa fa zay tsy misy alahelom-bahoaka miditra ny tokantranonay. Vilaninay a, tokantranonay a, tsy omenay hidirana alahelom-bahoaka izany. Ka ho an'izay mieritreritra hoe hatraiza ny fepetra, fitiavana madio tsisy fangarony androany, tsisy tambiny, tsy hilatsaka hofidiana président section, tsy hilatsaka hofidiana any anatin'ny resaka politika fa fitiavana tsisy takalony ary natao tamim-pahasahiana satria vola aman-tapitrisany maro ny lany a, ary nomena maimaim-poana izay dia mizara maimaim-poana. Saky koa izay a. Ho azy izay hanenjika anay manaova raha sahy. Ndao hifaninana amin'ny tsaha amin'ny défi a, izay vitanao défi eo izay e. Dia ndao hifampi-défi fa tsy hoe hifampiantso foana. Eto aho dia manome anankiray hafatra ho an'ilay association Arnic. Nanome ultimatum ny Hafari Malagasy izy, tsy manan-jo hanome ultimatum ny Hafari Malagasy izy. Milaza fa hidina an-dalambe ny Arnic, za dia miteny. Adala izay vahoaka voatarin'ny alika hidina an-dalambe satria maninona? Nofon'ny président fokontany, nofon'ilay président association no entiny. Aiza ny taratasy ara-panjakana état de droit Madagascar? Inona ny taratasy ara-panjakana eo am-pelatanan'ny Aroriaka ka ilazany fa lasan'ny Filatex ny tany na hoe nidiran'ny Hafari Malagasy? Ho anay dia tsotra, tsy ekenay ny hakan'ny Filatex ny tanin'olona misoratra aminy ary tsy ekenay koa ny hakan'ny olona tanin'olona ho an'ny Filatex. Io izany dia samy masi-mandidy amin'ny fananany ary Voafehin'izay ny lalàna nasionaly sy international ka io aza mifandolondolo a! Fa raha lehilahy voa ny biraon'ny Hafari Malagasy dia enao manao sit-in raha ohatra ka tena manan'olona ianao dia tongava eo amin'ny biraon'ny Hafari Malagasy aza mifanome ultimatum izany. Tsy anjaran'ny Aroriaka no manome ultimatum ny Hafari Malagasy ary tsy nofin'ny président ny Aroriaka no entina handrebirebena ny saim-bahoaka. Tonga teto daholo ny mponina Ankazotohana sy Mahavelona androany fa dia izay zavatra izay hoe aza ampidirina politika ny sosialim-bahoaka sy ny société civile.